Ny vokandroany ny valiteny fitsarana avy momba lalam-panorenana mikasika ny fangatahana izay napetraky ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo momba ny raharaha depiote fetra ralambozafimbolololona. Tsy azo raisina ho ireo mpitsara eny Ambohidahy ity fangatahana izay manasingana ny fanoerana ny lalam-panorenana momba ny fisamborana ity solomavimbaoakan'ny Madagasikara ity nandritry ny hetsiky ny kandida ny volana novambra teo tetsy mahamasina. Navoitra an'ireo mpisolo vavasy moa ifanoerana ny lalam-panorenana io mikasika ito tranga ito. Ny 13 desambra teo no niakatra fitsarana ny raharaha. Nandrasana ny 9 Febroary teo ny didim-pitsarana mikasika izany saingy nahemitra ho amin'ny fotoana manaraka eo ampiandrasana ny hevitry ny fitsarana avy momba lalam-panorenana momba ity tranga ity. Nandray fanapa-kevitra ny fitondram-panjakana ny ampiatoana ny famoivoizana an-dranomasina amin'ny Kaomoro mandrapifoafeny fianaky ny valan'aretana kolera any an-toerana raha nitatitry ny filan-kevitry ny ministra omaly. Ny sambo madinika sy ny sambo-hôpitaly olona no voakasika ity fepetra ity. Omena lalana manokana kosa ny sambo lehibe mpitatitra entina stratejika toy ny solika ny entina fandrehitra sy ny sisa ho hiatrany tatitry ny filan-kevitry ny ministra. Tsy maintsy manaraka ny fepetra ara-pahasalamana entitra ary tsy mahazo mivoaka ny sambo anefa ny mpanamory sy ny mpiasa rehetra ny ondrana ao anatiny araka ny voalazan'ny filan-kevitry ministra hatrany. Anomboka amin'ny volana marikitra ny fifantenana ireo marary izay afaka hisitraka ny fitsabona maimaim-poana ao amin'ilay sambo-hôpitaly merci chips raha ny vaovao izay navoaka ny kaominina Tomasina Ambonivohitra omaly. Am-polony ireo tanàna azo fanatanterahana izany fifantenana izany izay miparitaka amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Isan'izany ny eto Antananarivo, ny any Tomasina sy Vavatenina ary Brikaville, takisany ihany koa ny any Parafaravola sy Miarinarivo, ny any Maheva tanàna, hatrany Ambilobe sy Antsoy ary Morafenibea, ohatra ihany koa ny any Osy sy Manakara. Aritra roa volana eo no anaovana izany fifantenana izany a amin'ireo tanàna ireo. Iray volana taorina ny sokafan'ny tompondakan'ny 24/7 izany hoe ny 25 ny volana janoary lasa teo dia efa mananika tsikelikely ny 400 hektara ny Velaran-tany voavoly azo amin'izao. Raha nitatitra nandrindra filan-kevitry ministra dia Velaran-tany mirefy 8,700 hektara no voavoly azo. Izany hoe 8,500 ny tsanjona izay napetraka amin'ireo asa maika ho an'ny ministeran'ny tontolo iainana. Velaran-tany mirefy 400 hektara moa ny tanjona ao anatin'ny 100 andro. Amin'ny alahady izao no anomboka ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina mahamasina ny andian'ny 8 amin'ny fiadiana ny tompondakan'ny kluba afrikana. Faritra 7 eo amin'ny taranja volleyball. Kluba miisa 30 ka 50 ny zazalahy ary 50 ny zazavavy no andray anjara amin'ity fifananana ity. Ho an'ny Madagasikara izay mpampitran'ny lalao dia ekipa 10, 5 ny zazalahy ary 5 ny zazavavy no isolo tena amin'ity fifananana ity. Ho an'ny zazalahy dia ny ekipan'ny zandarmarie na ny GNVB, ny ankany sambatra Itosy, ny CVBF avy any Farafangana, Kosfa ary Mama FC no isolo tena ny Madagasikara. Eo amin'ny zazavavy kosa dia misy ny ekipa tompondaka dia ny GNVB, ny Stefoto, ny ISC, ny Squad ary ny Bias.